Boaka avy any an-tsaha, miaina eto Andavily, mitondra fofontany avy any alavitra any, avy nampaniry sy avy niasa tany, mivelona amin'izany ary teo no natsapany fa mila antsika izany, mila antsika ny tany. Izy le mizara ny hatsarany, na ny ambony na ny ambany, dia feno zava-tsoa, ny azo midoroboka, faka mamakaka higoka ny hatsarany ny vahoaka avy eo an-toerana, vokatra tsy manam-pahataperana, tsy manam-paharoa, ty tany be fitoerana, mitahiry ny angovo, mamelombelona aina, misy avokoa izay zavatra ilainy, voninkazo maro loko, voankazo fihinam-boa sy ireo biby manan'aina, dia vokatry ny tany, miainga avy amin'ny tany ka tiavo ireny tany. Manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, tanindrazantsika no andeha re mba tsonjovy, manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, tanindrazantsika no andeha re mba tsonjovy. Le Gasikaratsika dia tany feno soa, feno ny hatsarana, ny angovo mahasalama na ny ambony na ny ambany, feno zavatra ilaina, vokatry ny tany no mamelombelona aina. Le Gasikaratsika dia tany feno soa, feno ny hatsarana, ny angovo mahasalama na ny ambony na ny ambany, feno zavatra ilaina, vokatry ny tany no mamelombelona aina. Manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, ny tanindrazantsika no andeha re mba tsonjovy, manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, le tanin-janantsika no andeha re mba tsonjovy. Manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, tanindrazantsika no andeha re mba tsonjovy, manome ny soa, mamoaka ny angovo, isika rehetra ireo dia avy ao no manovo ka manomboka izao, dia zao no tsarovy, tanindrazantsika no andeha re mba tsonjovy.